miarabantsika rehetra manonona ny fiadanan'ny tompo sy fandraisena tahina manokana mandresy ianao ary ny tompo androany anomeanao zava-miafina indray partageo avy hatrany a informeo ny namatsika fa anomboka ny fotoanatsika anao amin'ny YouTube ao a partageo a raha io mivavaka eto anatrianao a mametraka nyty fotoana ity ampelantananao fanamasinao mitarianay fanamasinao mitenena aoka akasika fiainan'olona maro ndray ty afatra ity anaitra ndray ny ara-pananay zay natory amelombelona ny fanazy reradreraka amin'ny anaran'i Jesosy raha vako reo sakatsakana tonga ny olona tsy andray zavatra manonona kosa le fiainana avy amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra ikorina amin'ny isambatan'olona mitsodrano sady an'izao fandaran'izao a feno fahombiazana tahina ny tokantrano rehetra tahina ny isambatan'olona amin'ny anaran'i Jesosy aoka ndray zavatra ianao amin'ny alalan'izao lesona izao misaotra tompo mankasitraka misaotra ny amin'ny fanatrehanao misaotra sady ny amin'ny lesona mafonja zay ho zarainao amin'ny anaran'i Jesosy amen tahina manokana ianao a aoka ho fantatrao androany a
zava-miafina ny amin'ny resaka ara-panahy. Zay no resantsika androany. Manasanao sady ifantoka tsara, manasanao sady mba olina ny amin'ny zavatra zay resantsika eto androany. Zarao am'izay namanao fantatrao fa mafonja de mafonja ny zavatra ho resahana. Aza tao anaitra nefa fa mba raiso ampitonina, raiso ampitiavana, ary tiako mba tena ivavaka moramora ao amin'ny fonao manginao ianao melohan'ny andranisanao ny tenin'Andriamanitra, ary avetranintsika de resaka an'izay zavatra zay hoe mamantatra ny zava-panahy. Io zany ravana matetika dia tsy de mahaliana olona firy raha vao resaka zava-panahy, satria variana am'le ara-nofo ny ankamaroan'ny olona. Raha vao miresaka hoe zava-panahy nefa dia mazava ho azy makasika an'Andriamanitra zay no resahana, makasika an' Jesosy, makasika ny fanahy masina. Ka raha ny saitsika fotsiny de tsy ampy atakatra an'Andriamanitra, fa ny fanahintsika ihany no afaka mamantatra ny momba an'Andriamanitra. Tsy any amin'ny saina zany no afahantsika manakatra tenin'Andriamanitra voalohany, fa any amin'ny fanahintsika. Oka zany mba ho fantatsika tsara zay zavatra zay aloha melohan'ny anazavako ny tena lesony. Ny zava-panahy zany de ny fanahy ihany no afaka manakatra azy. Ho resantsika eto zany androany le tena mahandriamanitra n'Andriamanitra, na ihany koa zavaina hoe ny divinité raha ny tena izy kokoa, sy le hoe iza marina isika, manahoana ny fiainatsika manoloana ny Andriamanitra io atraiza ny zavatra lazain'Andriamanitra mahakasika atsika. Mila fantatrao fotsiny zay de ho fehezinao ny zavatra rehetra. Raha vao fantatrao Andriamanitra, fantatrao hoe iza marina ianao, de ho fehezinao ny zavatra rehetra. Zany hoe ho resantsika zany androany le mahandriamanitra n'Andriamanitra. Ao amin'ny Tesalonianina voalohany ao toko 5 de 7:20. Tiako vakina mihitsy na de haiko tsy anjera raha fa aloha vakina. Tesalonianina voalohany toko 5 de ny 7:20 no vakitsika. 1 Thessaloniens 5:23. 1 Thessaloniens 5:23 amin'ny anaran'i Jesosy mivaky toy izao 1 Thessaloniens 5:23. Ozy eto hoe ary Andriamanitry ny fiadanana ane amasina anareo samby ho tanteraka, ka aoka arovana avokoa ny fananareo sy ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka tsy anatsiny amin'ny fiavian' Jesosy Kristy tompontsika. Aoka ho arovana ozy izy ny fananareo ary ny ainareo sy ny tenanareo. Zany hoe te hagnazava amitsika ny Baiboly, fady te hagnazava amitsika ny tenin'Andriamanitra fa isika olombelona dia mizara anankitelo. Isika olombelona de mizara anankitelo, de ny fanahy, ny aina ary ny vatana, na hoe ny tenatsika ozy izy ny Baiboly teo. Mila azotsika fa ny vatana de trano ipetrahana. Io vatanao io zany, io corps-nao io trano ipetrahana io. Ary ny antsony Baiboly ny vatatsika de hoe trano lay. Ity trano lay ity ozy izy, trano. Ka amin'ny fotoana alain'Andriamanitra avy ao anaty vatana ny fanahinao de lasa immortel zay io fanahy io, immortel, satria misy fanahy zany napetraka ao anatin'ny vatanao ao. Ary io fanahintsika io dia mikambana amin'ny antsona hoe âme, na hoe aina, hoe arovana ny fanahinareo, ny ainareo ary ny vatanareo. Ny fanahy zany no mikambana amin'ny aina, zany hoe fanahy misy aina mipetraka ao anaty vatana ianao. Zay zany aloha dingana anankiray. Ka ao anatin'ny aina na hoe âme no misy ny saina, sitrapo, fetsepo, safidy. Ao anatina âme zany misy an'izay, na hoe saina, aina. Misy ny saina, sitrapo, fetsepo, safidy. Ao amin'ny bokin'ny Luka 16 ao zany raha vakinao tsara ny tantaran'ny Lazarosy sy lay mpanan-karena. Bokin'ny Luka 16 de misy tantaran'ny Lazarosy sy lay mpanan-karena. Rehefa maty izy de mbola nahatadidy tsara fa i Lazarosy io. Mba irao reo ozy izy Lazarosy mbola nahatadidy tsara zany le mpanan-karena. Ao anatin'ny saina nefa no enditsika mitadidy zavatra. Donc zany satria ny fanahy sy ny aina tsy afaka misaraka. Tsy afaka misaraka, zany hoe
na de materany vatana ny fananao sy ny ainao ro miaraka foana. Zay mahatonga ny olona na matera possible mbola matadidy zavatra, mbola fantany hoe irirana. Teto raha vakinao le bokin'ny Luka 16, le Lazarus tety ambony tany ihany no niona tamin'ny tany, de ozy izy mantsany Abrahama, ry Abrahama raiko tadidiny hatramin'ny anarany Abrahama, mba irao re Lazarus e. Donc zany olona tsy very tadidy fa matadidy zavatra tsara. Ao amin'ny Genesis toko voalohany ny andininy fahina amby roapolo, Genesis 1:26, raha vakitsika indray nefa ao amin'ny verset io de hoe ndetsika ozy anamboatra olona tahaky ny endritsika. Jereo zany raha mamaky le Genesis toko voalohany andininy fahina amby roapolo anao de ohatrany hoe fa namorona olona Andriamanitra, nefa ary amin'ny toko faharoa tany Andriamanitra vao nanamboatra olona. Genesis toko voalohany izy eto miresaka fanamboarana, toko faharoa izy mbola miresaka fanamboarana, fa nga nanamboatra olona fanondrony ndray Andriamanitra valiny de tsia. Ny tena marina le tao amin'ny Genesis toko voalohany fanano namboarina tao. Sika io zany ny fanatsika aloha no namboarina, zay vao ny vatatsika. Fa le ao amin'ny Genesis toko faharoa teo vao nanamboatra vatana. Ao amin'ny Genesis toko faharoa andininy fahafito zany. Vakio tsara amin'ny Baiboly fa teo amin'ny Genesis toko faharoa andininy fahafito vao nanamboatra vatana Andriamanitra. Ny alalany izy ny tany volavolainy de ny fofonaina mananaina de lasa fana mananaina ny olona. Ka ny fanatsika riavagna no nitsofin'Andriamanitra rano hoe maro fara miabetsa mameno ny tany, ny fanahy no nitsofina rano tamin'igny fa tsy ny vatana. Ny antony na de hiteraka isam-bolana aza ny vatanao tsy hafeno tany zany ianao. Donc zany ny fanatsika no nitsofina rano tamin'igny. Ka ny dikan'izany ny fomba hidominena ny tany, ny fomba ahafahana manjaka, ny fomba ahafahana mifehy zavatra de avy any anatin'ny fanatsika fa tsy amin'ny lohatsika fotsiny na ny fomba fijery maha-olombelona. Ny ahafahana mitombo, ny ahafahana manjaka amin'ny zavatra rehetra tsy avy amin'ny vatatsika fa avy amin'ny fanatsika. Zany hoe mila olona ara-panahy zasy ianao, mila olona miaraka amin'Andriamanitra, mila ny Jesosy ianao proprement dit, ahafahanao midomina amin'ny zavatra rehetra, atanteraka ny tenin'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Raha mbola io Jesosy io ny lavitra ny fiainanao de tiako milaza aminao fa ho sarotra aminao ny réaliser zavatra. Ary voalazan'ny Baiboly zany fa tahaky ny anambinana ny fanahinareo ihany izy no anambinana koa ny vatanareo, anambinana ny zavatra rehetra. Rehefa mahery zany riavagna ny fanahinao de vitanao no midomina ny zavatra rehetra. Dinio tsara ny taranaka Andriamanitra zay noforoniny de noforoniny amin'ny hoe araka ny tarentsika ozy izy, noforonina tahaka an'Andriamanitra itsika, nataony araka ny tarentsika. Zava-panahy no resahany eto, Andriamanitra tsy vovoka fa fanahy. Ka aza mampitaha mihitsy anao hoe zany tahaky ny endrik'Andriamanitra de ignoronao igny potipoterinao eo na somary raisinao kely ny sofinao, tsy resaka aranofo le izy fa zava-panahy no resahany. De raha vakinao ny Baiboly amin'ny Genesis toko 7 de nanota i Adama, nanota i Adama, presizeko tsara, nanota i Adama. Ary voalazan'ny Baiboly fa i Adama no nanota fa tsy Eva. Zany hoe pastera tsy mba fa raha hafa ndraiky ampianarinao zany vao, i Adama no nanota fa tsy Eva. Ny antony de satria tamin'ny fotoan'Andriamanitra nagnanatra ny Adama, izy le nagnafatrafatra hoe zao aza manao an'izao, aza manao an'ity, de mbola tsy teo i Eva. Vakio nge ny Genesis toko faharoa andininy fahina ambin'ny folo ka hatramin'ny fafito ambin'ny folo. Genesis toko faharoa no vakitsika mihitsy de mba azava aminao le izy. Genesis toko faharoa andininy fahina ambin'ny folo sy ny fafito ambin'ny folo, izy hoe ary Jehovah-Andriamanitra nandidy any raha lehilahy, jereo tsara préciser hoe raha lehilahy, ka nanao hoe ny hazo rehetra eo amin'ny saha de azonao hinanana ihany. Andininy fafito ambin'ny folo, fa ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy de aza hinanana, fa amin'ny andro zay hinananao azy de ho faty tokoa ianao. Jereo tsara, i Adama no nyresahana teto, ny andro nananao azy izy de ho faty tokoa ianao. Ao amin'ny Genesis toko faharoa misy anio. Mbola tsy nisy Eva teto tompoko fa i Adama irery ihany. Efa tari amin'ny andininy fa 8 ambin'ny folo vao nisy Eva.
Genesis toko faharoa andininy valo ambin'ny folo hoe tsy tsara ozy raha irery raha lila fa ndeha namboarako vady zaza ho azy de nanamboatra ny Eva Andriamanitra. Après an'le fananarana, après an'le fifanekena, après an'le afatrafatra sy didy zay napetraka Andriamanitra. Noho izany Eva dia voafitaka fa i Adama nanota mihitsy. Wazaveko misy le izy aveo. Ny zavatra mila azontsika de ity. Ny bokin'ny Genesis de tena mampilaza karazana resaka tontolo ara-panahy. Zay zany bokin'ny Genesis te monde spirituel. Ny tena marina zany tsy toerana izy io fa resaka tontolo ara-panahy le bokin'ny Genesis. C'est pas un lieu quoi, mais c'est de la monde spirituel. Le voankazo ao voansa io tsy resaka hazo araky ny verantsika anazy hoe letchi na hoe katsaka na tsy fantako sy ny sisa na hoe coco, tsy hazo physique le voankazo voarara resahany io, fa ao anaty baiboly isika olombelona zasenao zany de hoarina amin'ny hazo. Vakio ny Salamo voalohany andininy fahatelo de miresaka hazo izy ao. Ao amin'ny Ezekiel toko fafito amby efapolo de hazo ihany koa no ilazany. Zany hoe ny hazo zany de mirepresente personne. Averiko ndray mandeha ny hazo de mirepresente personne. Azaveko misy. Ka ny hazo rehetra tao amin'Andriamanitra dia nataony ho zavatra iainan'ny olombelona. Zany hoe le hazo fizika hitatsika, hazo maniry ohatra hoe litchi, coco, tsy haiko inona ny hazo mety fantatrao. Ny hazo rehetra tao de Andriamanitra no namorona azy. De sagnatrive, eno tsara. De sagnatrive de ity hazo ray ity de natao mihitsy mba hampanota ny olombelona. Ny valiny de tsia. Ny bokin'ny Jakoba toko voalohany andininy fahatelo ambin'ny folo de milaza, Jakoba 1:13 de milaza fa Andriamanitra ozy tsy mba makafana olona. Eto zany tiako azavaina aminao fa io hazo voarara io tsy iza io hazo io fa Satana. Satana en personne. Fa tsy hoe ry misy hazo anankiray fa Satana io resahany io. Nazavaiko anao ihany koa nisy fotoana fa ny hazo de mirepresente personne. Vakio tsara fa hoe Andriamanitra hoe aza mihinana voa avy aminy. Aza mihinana voa avy aminy. Raha dika ny voa resahany eto dia ny tenin'ny Satana. Ny tenin'ny Satana. Satria ny teny dia voa. Ndray andro izy nivoaka ny mpamafy na mafy voa. Teny, parole. Zany hoe le voa resahany eto aza mihinana voa avy aminy de tenin'ny Satana. Le azo tsy iza fa i Satana. Raha hitany Eva ozy izy fa ho tsara fihinana izany. Raha hitany Eva fa ho tsara fihinana izany. Zany hoe le zavatra ny tenen'ny Satana. Eo zany mila mba mitandrina ianao ny amin'ny teny eno ny sofinao io. Fa ny teny rehetra tompoko dia voa. Ny minitra raisinao ny teny avy amin'ny Satana de lasa misy voa satanika maniry ao anatinao. Fa fotoana kosa raisinao ny tenin'Andriamanitra de lasa misy voa avy amin'Andriamanitra mitsiry ao anatinao. Ary raha hitany Eva ozy fa tsara fihinana ny hazo. Tsy le hazo no hitany teto fa le teny Satana no hitany. Hitany Eva. De izay teny izay ihany koa no nambarany Eva tamin'ny Adama. Fa hoe amin'ny fotoana ozy hinananareo anazy de lasa mitovy amin'Andriamanitra. Izay teny zay no niresahany. Fa tsy hoe nakapoma izy de ty kosa ery hoany sokafo vavanao. De zay matetika anaovantsika olombelona hoe raha vao misy mibontsina kely eto igny ny lehilahy de hoe pomme d'Adam. Le voa hoa tsy inona fa le tenen'ny Satana fa tsy hoe voankazo avy tagny anala tagny no hoaniny. Tsy resaka ranofo zany le izy fa zava-panahy. Vakio ny John 6:63 fa ozy Jesosy Kristy mihitsy nilaza hoe ny teny zay nilazaiko taminareo izy dia fanahy sy fiainana. Koa satria devoly no niresaka tamin'ny Adama de lasa nisy fanandemony sy fiainandemony tafiditra tao anatin'ny Adama. Mazava be zany angambany. De vakio koa ny 1 Petera 1:23 fa misy izy ny vo metolo.
fa tsy tamy vo mety lo izy niterana anareo fa tamy vo tsy mety lo. Donc zany misy karazana voa mety lo. Ny voa mety lo dia teny devoly. Vakio nge io Petera voalohany io tiako azavainanao kely mitsy 1 Petera 1:23. Manzay managna Bible zany proveo biblika mitsy lizy mba tsy anameloka ny zavatra lazaiko ianao. 1 Petera 1:23 ozy hoe fa efa teraka indray ianareo tsy tamy vo mety ho lo fa tamy vo tsy mety ho lo dia ny tenin'Andriamanitra izay velona sady maharitra. Vo tsy mety ho lo dia tenin'Andriamanitra. Donc zany mazava be le vo mety ho lo tenin'ny Satana. Voa tsy mety ho lo tenin'Andriamanitra. Voa zany amin'ny teny grika ndika ny teny hoe voa dia sperme na hoe tsirinaina. Ka jereo tsara ny nabevoka ny Maria de tsy inona fa le voa tsy mety lo, de tsy inona fa tenin'Andriamanitra. Ho anao mianatra teolojia mo mahay tsara an'izay. Ny teny zany no misy ny fiainana. Ao anatina teny no misy fiainana. De arakarak zay teny raisinao, tenin'iza no raisinao, de zay zany no fiainana maniry ao amin'ny fiainanao. Jesosy de nampitandra mitsy hoe tandremo izy ny fiainonareo. Zay na tonga tsy namerimberina an'iny. Tandremo ny fiainonareo satria zay zavatra henonao de voa. Jereva am'izay amin'ny Genesis 3:9 namotany Andriamanitra hoe fa aiza moa ianao ry Adama. Genesis 3:9. Fa ngamo Andriamanitra jambaka tsy nahita azy. Ary ny tena marina koa tsy nitsoka i Adama fa dreo foana. Fa tafasaraka tamin'Andriamanitra Adama no le fiainana niditra tao anatiny. Donc zany ny minitra ny olona anankiray na lehilahy na vehivavy tafanota de tafasaraka amin'Andriamanitra satria lasa misy fiainany demony tafiditra ao anatiny. Jesosy anefa nilaza fa zaho izy avy mba hanananao fiainana. Zay le fiainan'Andriamanitra. Ao John 10:10. Ny fiainana ao anatinao zany riavagna ny mamaritra ny natioranao. Ary izay no mampiavaka ny biby sy ny olona. Samihafa ny fiainana ao anatiny. John 8:42-44. Teto Jesosy le nilaza hoe ianareo izy dia zanaky ny devoly rainareo. Nefa taranaky Abrahama nefa reto olona resany reto. Izay no mahatonga atsika mila mitory filazantsara satria maro loatra ny olona lasa feno fiainany demony. Tia mihaino feon'ny Satana. Ary mila fantatsika fa ny olona rehetra dia mila n'Andriamanitra daholo satria ilana n'Andriamanitra ny fiainana. Ny ilantsika n'Andriamanitra tsy kestiona vola fa fiainana. Zay ny ilana n'Andriamanitra fa tsy hoe mba te hanambola na te hanambady. Ka noho izany maro ny olona riavagna nianatra be manan-karembe sy ny sisy fa io ny zavatra tsy hanana ny fiainan'Andriamanitra. Mila manana fiainan'Andriamanitra ianao. Tainy Jesosy manokana isika. Mila manana fiainana ianao. Ka eto zany riavagna dia mba magnafatrafatra anao za hoe fiainana manahoana anao anatinao io. Ianao nendray tady any médecine fiarahamonina. Ianao nendray tady any médecine ny mpanompon'Andriamanitra fa question mba apetrako fiainana manahoana anao anatinao. Ary afatrafatra mba lazaiko anao azonao antoka ve raha maty ianao io ho aiza ny fanahinao. Misy fanahy ao anatinao zay tsy mety maty ary ho tsarain'Andriamanitra raha miala eto ambony tany ianao. Ka eto zany riavagna raha tianao iova ny fiainanao tsy lavage cerveau na fitabatabana no manova olona fa Jesosy Kristy rery ihany no afaka manova olona. Raiso Jesosy ho tombotsy mpamonjy ny fiainanao. Ary ny ahafahanao matakatra ny zavatra resako zany de mila mandray an Jesosy ianao. Eto zao de mba tena te ampiditra kely an'izay resaka zay mitsy hoe ho anao zay manaraka io raha mbola tsy azonao antoka fa ao anatinao Jesosy Kristy. Tiako mba hiaraka merina an'izao vavaka zao tsika. Raha mbola tsy tena tonga ao anatin'ny sainao hoe ao ve Jesosy. Raha mbola tsy manana assurance ianao hoe tena ao ve Jesosy satria io Jesosy io ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy misy izy mankany am'ray. Raha teo any an-danitra ianao mila mandray an Jesosy. Tsy misy mankany am'ray izy raha tsy amin'ny alalako. Ndao zasy ianao mba amerina nyty vavaka ity. Ataovy amin'ny fonao manontolo hoe ray masino amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Manatona anao aho. Mifona aminao ny amin'ny fahotana rehetra zay vitako. Mibebaka aho Tompo ny amin'ny zavatra nataoko ka nampalahelo anao.
fa faoany amin'ny bokyny fahafatesana ny anarako fa soraty any amin'ny bokyny fiainana. Manomboka androany Jesosy eo raisiko ianao ho tombosy mpamonjy ny fiainako, mamela ny eloko. Intia Jesosy eo raiso zanakao, mandrosoa ato anatiko ianao fanamasina, mandrosoa ato anatiko ianao ray eo amin'ny anarany Jesosy no ilazako fa zanak'Andriamanitra. Mino ny ray zanaka fanamasina, mino ny asa vitanao teo amin'ny azo fijaliana Jesosy, ary manaiky manomboka androany fa ianao no tompoko amin'ny anarany Jesosy. Amen. Raha nataonao tamin'ny fonao rehetra zay de milaza aminao za fa ao anatinao zay Jesosy nandray an Jesosy ianao. Satria ny Baiboly de milaza fa amin'ny fozy no inona azahoana fahamarinana, amin'ny vava no anekena azahoana famonjena. Raha naverinao tamin'ny vavanao iny de azo antoka fa manomboka zao tsika miteny zao de zanak'Andriamanitra ianao. Amponona no andraisana an'izany ry havanao. Tainy Jesosy ane ianao. Ka ny ota nefa ry havana tsy zavatra fa koro. Zay ny ota, koro anankiray. Amin'ny Galatiana 2:20. Zany hoe nalainy Jesosy le otatsika ary niara-maty taminy mba ahafahantsika mampiditra fiainam-baovao ao anatintsika. Ka manana ny Jesosy ve nao anatinao? Satria ozy izy ny Baiboly amin'ny epistiliny Jaona, zay manana ny zanaka ozy izy manana fiainana. Noho izany tsy misy zavatra hafa afaka idominina anao itsony raha manana fiainan'Andriamanitra ao anatinao ianao. Fa ny probleminao tsy manana an'le fiainan'Andriamanitra ianao. Jerevintsika tsara zao fa ndisaka zao na hoe piso tsika hitatsika fa manana ny fiainana ao anatiny. Ny omby ndray raha mijery omby ianao samy miaina reo fa naturany tsy mitovy, de zay mahatonga anankiray lasa ngeza, anankiray lasa kely. Ka raha mbola tsy manana an'le fiainan'Andriamanitra ianao, raha mbola tsy manana ny Jesosy ianao, sarotra be ny lazana fa andeha lavitra amin'ny zavatra anankiray. Ary zay manana ny zanaka ihany izy manana fiainana. Da iny Jesosy ianao. Ka ny saka zao na de ampiangonao be tahaka ny ahoana tsy ho lasa olona mihitsy. Noho izany tsy ny asa ataonao ry havana no mampanotanao fa ny natioranao, le zavatra mipetraka ao anatinao. Zay zany no afatrafatra foy mba tiako atoro anao androany. Ka eto amaraparanako azy, satria tsika eto andinika zava-panahy amin'ny fiainana ry havana, mila manana ianao coach, na hoe coach spirituel. Io zavatra zadino io. Fantanina mba apetrako aminao zao, iza zao mba coach spirituel anao. Be da be amintsika moa kiravagna zista hoe manana pasteur fotsiny tsika, mahalala mpanompon'Andriamanitra tsika, fa tsy apetraky tsika ho coach tsika izy. Tsy apetraky tsika mba hitarika atsika izy, dirige atsika izy. Ndana tadiavo zay karazan'olo zay raha te andeha lavitra ianao. Sahala midy Iadama zao, io Adama le resantsika io. Ny tena problème ny Adama nahararaka azy nge ry havana ka tsy mba nanana ray aman-dreny ny taizy. Nanana Andriamanitra izy ny vavahana, fa le olombelona, satria Adama tonga teto olombelona. Donc zany tokony nanana olombelona izy mba nidirige anazy, fa izy tsy nanana an'izany. Izy reo fa ny olona anankiray tsy manana ray aman-dreny, tsy manana coach, de sarotra am'izany olo zany no mena responsabilité goavana. Responsabilité goavana no mena ny Adama. Itantana sy ifeny sa ideny. Fa jereo fa raraka izy satria tsy mba nanana ray aman-dreny. Izy zany tonga de olo maventy, teraka tonga de lava somotra. De jereo am'izay fanovan'Andriamanitra le système. Rehefa andeha hanome responsabilité goavana ny Jesosy Kristy Andriamanitra, de nataony tonga olona izy ary napetraka tao ambany fitezan'ny Josefa sy Maria. De jereo ry havana fa Jesosy tsy nila nomegna vady tsony satria nanana ray aman-dreny nitaiza, nanana ray aman-dreny nanolotsaina. De jereo ny hafarany ary tsy maintsy nitady any Jaona mpanao batisa izy mba hidirige anazy, ny introduire anazy tamin'ny zavatra maro. Afatrafatra zay ndana tadiavo izy ny tokony apetraka ao ray aman-dreninao ara-panahy. Izy ny tokony apetraka ao coach spirituel anao. Le resaka tsy mila hoe fangaro avonavona, fa ianao ihany mahafantatra hoe izany karazana mpanompon'Andriamanitra tokony dirige anao. De ndana antsoa izy, ndana tadiavo izy, ndana mba miady vatra hoe tezao ara-panahy hoe za toroy lalana za, inona ny tokony ataoko sy ny sisa sy ny sisa. Fa raha ianao rery tsy mavita ny fiainana io. Jesosy rery tsy maintsy nitady olona. Tsy navita ny asany teto Jesosy raha izy rery.
ka ahoana ianao manoloanan'i Jesosy nefa ianao te handerery tsy mila nizaniza ary nendray avagna io avonavonao anatsika io anisany zavatra anankiray manimba atsika betsaka amitsika ny miavonavona fantatsika fa misy zava-panao anatsika fa no le hoe tsy mety aminahy pasteur David tsy mety aminahy pasteur Rano satria regny fiangonana zandriny regny secte sy ny sisa nefa ny fanan'Andriamanitra ao anatsika nery avagna ka mangetaheta zavatra le fanan'Andriamanitra ao anatsika mila avoaka de mba dinio tsara hoe zavatra sala am'izao zavatra resako zao ve de tsy mety aminao zany tsy mitarika hoe ndao hivavaka aminay fa za manoro za miconseiller ary za micoache mba hatonga anao tena ho lasa géant spirituel tain'Andriamanitra raha miresaka an'izany tsy tezitra raha miresaka an'izany tsy misy olona tifirina manokana raha miresaka an'izany tsy misy hoe inona fa zay le message de anjaratsika samy mandray zay tandrifiny mila coach anao idiriger anao anoro anao de rehefa tsara fa ny zaza-kamboto ry avana mampalahelo matetika ny zaza anankiray raha vao tsy nitezena ray aman-dreny jereo fa maditra zaza-kamboto presque maditra bebeloha regny zaza tezena reny be regny fa ny zaza tezena ray aman-dreny matetika mahavoafe tokatrano mahavoafe vady tain'Andriamanitra ny enao jery avagna ny afatra foy so ataotsika lavabe le izy fa sao de misy monamonaina sady misy mbola andeha hiasa fa zay zavatra zay dinidinio ndray aloha androany fantaro etudio tsara fa mahasoa anao zany ka nivavaka ataoko de hoe miorena tsara am Jesosy aza miala am Jesosy Kristy aza manompo Andriamanikafa fa Andriamanitra rery ihany tompoiny mifikira amin'Andriamanitra ataovy zay tonga ny ara-pananao tena ijoro tsara ataovy ny tonga ny ara-pananao tsy voelingely nininy tsy voelingely ny aranofo tsy voelingely ny plaisir maro samihafa fa mifantoha amin'Andriamanitra ary raha te azo lesony ianao manara eto isaky ny maraina salamzao fa eto foana zay isanandro sanandro asain'ny tompo izara zavatra ka raisy Jesosy ho tombo sy mpamonjy ny fiainanao eto tsisy resaka hoe fiangonana hoe mandehana rina mandehana tia fa ianao ihany no misafidy satria ty zavatra ty natao ho an'ny olona rehetra fa tsy natao ana fiangonana tain'ny tompo manokana ianao numéro téléphone nafahatsika mifandray efa nalefako anao iny de 034 43 858 15 034 43 858 15 aza miavonavona aza be tahotra aza osa fa meteza ho mpanompo ny tompo manaraka atsika ny fahasoavana. Be blessed.